alahady voalohany manaraka ny epifania alahady mbola impanjinana loha hevitra hoe maharitra tsy miova ny tompo miaraka misana fitsakay mamanontolo io mila amin'izao fanompopo vavahana izao isika ravana malala io manantsika rehetra hiterana ny tompo ny salamo fa 7:70 ny andininy voalohany hatramin'ny 5 ary ny hira 7 ao aorian'izay salamo fa 7:70 andininy voalohany hatramin'ny 5 ny hira 7 ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo andesika rehetra hiterany tompo Jehova ny mpanjaka aoka mikopotra ny fireneny mipetraka amin'ny kerubimy izy aoka ioloro ny tany lehibe amin'ny ziona Jehova ary avy ambony firenena rehetra izy aoka hidirany anareo lehibe sy matahotra ireo fa masina Jehova hery ny mpanjaka dia tirarina ampitoerinao ny fahitsiny fitsarana sy fahamarinana nataona eo amin'ny Jakoba manandrata ny Jehova Andriamanitsika ianareo tamin'ny ampofy eo amin'ny fitoeran-tongony fa masina izy. Amen. Andriamanitra be voninahitra tsy ampy ny fiteninay ilazana ny fahatsaranao anehoana ny fahalebiazanao fa Andriamanitra avy indrindra ianao Andriamanitra masina ianao ka andao alehan'ny lohalika rehetra anao ny hery sy ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany anao ny tany izay rehetra eo aminy ianao ny mpanjaka n'izao rehetra izao misaotra anao izay afaka manatona anao misaotra anao izay afaka miomana amin'izao fanompopo vavahana izao misaotra anao izay noho ny fitahinao noho ny fiarovanao noho ny fahasoavanao ka omenao anay izao fotoana izao azonay manatona anao misaotra anao izay tamin'izay rehetra soa nataonao tamin'ny fiainanay na tamin'ny lasa ny anio ary amin'ny ho avy rehetra misaotra anao izay fa manatrika anay ianao amin'ny fotoana rehetra ary dia mangataka ny fahafenonao amin'ny alalan'ny fanahy masina izay Andriamanitra hiasa manan-kery ety anatinay tsiraray avy ka ho tsapanay fa eto amin'izao toerana masina izao no hanomezanao anay zava-tsoa ho voky fitahina sy ho voky ny teninao izahay no ny asan'ny fanahy masina ny anaran'i Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana sady tomponay izy ilay omem-boninahitra mandrakizay. Amen. Ravana malala velona ny tompontsika ka manana ny sitrapony ambara amintsika indray anio
aorian'ny sitrapon'Andriamanitra ny hira 770 ny 112. Zao aloha sitrapon'Andriamanitra ambarany amintsika rehetra. Koa ankehitriny, raha ian'ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko, dia ho rakotra soa mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo, fa ahy ny tany rehetra, dia ho fanjakam-pisorona sy ho firenena masina ho ahy ianareo. Ireo tenin'ireo no ho lazainao. Amen. Hoy isika fiangonana manao hoe: sambatra ny mahitsy lalana izay manderaka ny lalàn'i Jehova, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelona ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Tsy natanteraka ny sitrapon'Andriamanitra isika rehetra, koa ndeha hanatona ny Tompo amin'ny fanetreteny, iaiky ny fahotantsika. Iombonantsika izao vavako izao. Andriamanitra Tomponay, impiry moa ianao no niteny taminay fa tsy nety niaino anao izahay. Te handeha amin'ny saina maha-olombelona anay izahay. Te handeha amin'izay maharesy lahatra anay izahay fa tsy te hiaino ny feonao. Nanao fanekena taminay ianao, kanefa indrisy izay mifanohitra amin'ny sitraponao foana no ataonay. Manapaka ny fanekena ny fanaovana taminao izahay, Andriamanitra. Kanefa ianao dia miseho mahatoky mandrakariva, fa izahay kosa miovaova sy mivadibadika. Matsiaro menatra izahay, diso someloka eo anatrehanao, ary mifona miaiky ny tsy fahatanterahanay. Fa marina loatra ianao, Andriamanitra, izahay kosa diso. Mifona aminao izahay, miaiky ny fahadisoanay, ary vonina nonitra ny fotoana lasa rehetra, tsy niainonay ary tsy nanarahana ny sitraponao. Noho ny amin'i Jesosy Kristy ilay mifona ho anay eo ankavanan'Andriamanitra ray. Amin'izao fo izahay, Tompo, ary avela eloka. Misaotra noho ny amin'ny ran'i Jesosy Kristy nalatsana, ho fanadiovana sy famelan-keloka ho anay. Misaotra noho ny fitiavany anay, na dia tsy mendrika izany azy izahay. Ary amin'ny anarany no angatanay famelan-keloka sy famindrampo. Amen. 770 ny 1. Mahatoky amin'ny fitiavana antsika, Andriamanitra, ary mbola vonina hamelana elontsika mandrakariva. Mitsangana ary raiso amin'ny fahatokina ny famelan-keloka atolotry ny Tompo.
aorian'izay ny 17 amin'ny hira fa 7:100. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny atsara n'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Dia ianareo izay tsy firenena kory fahiny, fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra, izay tsy namindrana fo, fa ankehitriny efa namindrana fo. Voavelany elokao ao amin'i Jesosy Kristy mpamonjy, dia rao ny Tompo. Hoy isika fiangonana manao hoe: sambatra ny olona izay voavelany eny, sy voasarona ny fahotana, sambatra ny olona izay tsy sainy Jehova eloko, ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Andehantsika rehetra hijoro fahafolombelona, fa navelan'ny Tompo eloka, imbonantsika rehetra ny fanekempinoana apôstôlika manao hoe: mino an'Andriamanitra izay fananam-pahasalamana, ary mino Jesosy Kristy zanany mpanamontsika, izay nampitombona amin'ny fanamanisana, nateraka amin'ny fitsiriny, hitsara manapaka-bakolala, nongona tamantsika tsarany, maty manareka, nidina tamantsika, mitsara matapahana amin'ny faharehetra, niaritra taman'Andriamanitra, pereka taman'Andriamanitra ka tsy tolo, aviarana ny tsara amin'ny manana, mino fanamanisana, fiangonana tsy maneho tokosa, ny fiangonana masina, ny famelan-kely, fitsangarana tena manaky, ary ny fiainana izay. Amen. Tonga eo amin'ny fotoana ho an'ny ankizy madinika sy ny tanora isika. Faly miarabantsika ankizy sy tanora amin'izao ora sy fotoana izao. Izao tsika dia hitsangana ara-ankizy. Midera sy misaotra anao izay Tompo, fa mbola afaka amin'ny teninao indray ary hianatra ny teninao androany. Ny fanahy masinao ane an'olo-tsaina anay ka tonga anay ahazo tsara izay tianao tenenina aminay. Dia mitenena ary Tompo fa miheno izay ankizy sy tanora. Misaotra Jesosy. Amen. Aso mipetraka nareo. Izavy ankizy tanora nitondra baiboly. Atsangana izay nitondra? Tsara izany. Sikafy ny baibolinareo ao amin'ny ohabolana. Ohabolana voalohany 19. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: anaka, mihaino ny anadrainao ary aza mahafoy ny lalandreninao. Izy aminareo ankizy mbola manana dada sy neny? Misy koa nefa ny tsy manana dada sy neny fa mety hoe bebe no mitaizana azy na ny zokiny. Ao koa ny hoe mpanabe any am-pianarana ihany no mitaiza azy.
zao rakizy a tena tianareo reny ray aman-dreninareo reny ireny mpanabe reny a reny olona mitaizanareo reny fa izao ianareo ve mba manaraka zay tenenin'izy reny na dia tsy tiantsika aza indraindray ny ataony amintsika mety hoe mikapoka izy mety hoe manasazy koa mety hoe miteny mafy atsika koa izy indraindray izany anefa rakizy a dia fitaizanantsika ny ahatonga atsika olombanina no tanjony amin'ireny indraindray koa nefa manampitamby atsika izy ireny manome zavatra atsika ary indraindray ara dia miaraka amin'n'lalao amintsika izy izao mantsy ny marina mitady izay atsoantsika zanany a no tena katsain'izy ireny ahoana moa ilay ten'Andriamanitra teo anaka enoy anatrainao ary aza mahafoy ny lalàn'irenao Jehovandriamanitra Jesosy Kristy koa dia ray aman-drenitsika izy rakizy tanora mitady izay asoantsika koa izy ka tokony ho enoina sy ankatoavina izay zavatra rehetra teneniny izany no antony ampianaranareo sekoly alahady a ahafahanareo a dia ny mbola kely dia mianatra amin'ny tenin'Andriamanitra tiantsika hatramin'ny farany tiantsika mandrakizay a Jehovandriamanitra izy raha teo no miaro atsika mba tsy ho azony ratsy mety tsy mahafaly atsika indraindray izy nianatra sy ny lalana izay tondran'Andriamanitra atsika ary indraindray tsika dia mahatsiaro fahoriana indraindray ao anatin'izany nefany a araosy ankatoavy tsara foana ny tenin'Andriamanitra dia ho hitanao fa maro a ny soa azonao a avy amin'izany i Davida tamin'ny andro fahalebiazany dia niteny mihitsy hoe soa aho nampahoriana mba hianarako ny teninao ny fahoriana andalovan'ny zanak'Andriamanitra mantsy a dia tsy hanapotika azy mihitsy fa hahatonga azy a hatanjaka tsara ara-pinoana ahoana tsara moa rakizy tanora ilay tenin'Andriamanitra teo anaka enoy anatrainao ary aza mahafoy ny lalàn'irenao oabolana voalohany 9:9 izao a hivavaka isika izao dia rehefa miato a dia averinareo a izay vavaka ataoko tsanganarynareo izao Jesosy misaotra anao zahay fa mbola afaka miaino anao voninao ankatoanao satria mahasoa ahy ireny zavatra mitranga everiko ratsy ireny mamelà ny adosoko ny ranao soa no anadio ahy amin'ny anaranao Jesosy amen Vavaka isika
Mame voninahitra anao izahay ry Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masino, misaotra anao izahay raha mbola omenao izao fotoana izao, ahafahanay miaino sy mamaky ny teninao. Ankehitriny dia mangataka ny fanahy masina avy aminao izahay, hiasa mahery amin'ny mpanomponao izay hamaky ny teny, mba ho voavaky tsara izany teninao izany. Ao koa ny mpanomponao izay hitondra ny hafatra avy amin'ny alalan'izany teninao izany, mba tena ho araka ny sitraponao tokoa anie izay voambara. Ary ireo ny vahoakanao izay vonina hiaina, dia ny fanahy masinao no hiasa ao anatiny, hananokatra amin'ny fony izy ireo tsirairay avy, mba ho tany lonaka ny rino ny teninao. Dia mitenena anao Jehovah araka ny fombanao, fa vonina hiainanao izahay mpanomponao. Amin'ny anaranao Jesoa, amen. Deuteronomia 7 andininy fa enina ka hatramin'ny faha 12. Deuteronomia 7 andininy fa enina ka hatramin'ny faha 12. Amin'ny anaran'ny Tompo, fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitra ao ianao, fa ianao efa nofidian'i Jehovah Andriamanitra ao ho firenena rakitra soa azy, mihoatra noho ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Tsy ny hamaroanareo noho ny firenena rehetra nefa no niraketan'ny fitiavan'i Jehovah taminareo sy ny fidianany anareo, fa ianareo dia vitsy noho ny firenena rehetra aza. Fa ny nitiavan'i Jehovah anareo sy ny nitandreman'ny fianianana izay efa nianianany tamin'ny razanareo no nitondran'i Jehovah anareo tamin'ny tanana mahery sy nanavotany anao tamin'ny trano na handevozana, dia tamin'ny tanan'ny Farao mpanjakan'ny Egipta. Koa aoka ho fantatrao fa Jehovah Andriamanitra ao ihany no Andriamanitra, dia Andriamanitra mahatoky izay mitandrina fanekena sy famindram-po amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny taranaka arivo mandimby, ary mamaly miariary izay mandrafy azy amin'ny fandringanana azy. Tsy taredretra izy ny amin'izay mandrafy azy, fa hamaly azy miariary. Koa tandremo ny lalàna sy ny didy ary ny fitsipika izay andidiko anao anio, ka arao izy. Amen. Filazantsarani Jesosy Kristy nosoratan'i Marka. Marka 12 ny andininy fa 7 hatramin'ny fa 430. Marka 12 ny andininy fa 7 hatramin'ny fa 430. Amin'ny anaran'ny Tompo. Dia nanantona an' Jesosy ny mpanoradalàna anankiray izay efa nareny ny adiny hevitra tamin'ny Sadoseo, ka nalala fa namaly azy tsara izy. Dia nanontany azy hoe ny didy manao ahoana ny voalohany amin'izy rehetra? Ary Jesosy namaly hoe ny voalohany dia izao: mianory Israely, Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany. Koa tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Ary ny faharoa dia izao: tiavany namanao tahaka ny tenanao. Tsy misy didy hafa lehibe noho ireo. Ary ilay mpanoradalàna taminy: marina izany Tompoko, tsara ny nilazanao fa iray ihany Andriamanitra, ary tsy misy afa-tsy izy. Ary ny hoti azy amin'ny fo rehetra sy ny saina rehetra sy ny hery rehetra, ary ny hoti ny namana tahaka ny tena, dia mihoatra lavitra noho ny fanatitra rodorana sy ny fanatitra hafa rehetra izany. Ary raha hitan'i Jesosy fa namaly tapa-endrena izy, dia hoy izy taminy: tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ianao, ary tsy nisy sanany tany azy intsony. Amen. Epistily nosoratan'i Jakoba. Jakoba 1 andininy fa 12 hatramin'ny fa 20. Jakoba 1 andininy fa 12 hatramin'ny fa 20. Amin'ny anaran'ny Tompo. Aza mety ho fitainy ianareo ry rahalahy malalako, ny fanomezan-tsoa rehetra sy ny fanomezana tanteraka rehetra dia avy any ambony
ka midina avy amin'ny ray ny fanazavana izay tsy misy fiovaovana na aloko avy amin'ny fiodinana. Tamin'ny sitrapony no niterahany atsika tamin'ny teny fahamarinana mba ho santatry ny zavatra noforoniny isika. Fantatrareo izany ry raha lamalalako, kanefa aoka ny olona rehetra alady aina ho malay miteny, ho malay nkotezitra, fa ny fahatezeran'ny olona tsy ahefana izay marina eo mason'Andriamanitra. Koa ary io ny fahalotoana sy ny lolo-po rehetra, ary ekeo amin'ny fahalemem-panahy ny tenin'ny ambolena izay mahavonjy ny fanahinareo. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Hitsangana isika hanao ny hira 700 andininy voalohany sy ny fahaefatra. Manambara ny tenany amintsika ao amin'ny soratra masin'Andriamanitra. Tsy ho fantatsika mihitsy matsy Andriamanitra sy ny maha izy azy raha tsy izy no manambara ny tenany amintsika ao amin'ny soratra masina. Fanambarana marina, fanambarana azo antoka izay anambaran'Andriamanitra ny tenany amintsika ao amin'ny soratra masina. Eto amin'ny Deuteronomia 7 manomboka amin'ny 9 dia ampahan-dahatsoratra miresaka indrindra ny maha izy azy an'Andriamanitra sy izay takian'Andriamanitra amin'ny fireneny Israely. Farafahakeliny reto zavatra rolo reto no manambara zany maha izy azy an'Andriamanitra zany. Anankiray dia ny hoe Andriamanitra ny fidy ny olona, ny 9 hatramin'ny 19. Indrindra ny 9 hoe fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitra ianao, fa ianao no efa nofidian'i Jehovah Andriamanitra ho firenena rakitra soa ho azy, mihoatra noho ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Manana foto-kevitra lehibe eo amin'ny soratra masina ny fifidianana. Ary raha vao tenenina ny hoe fifidianana dia io matoan-teny io mifidy dia Andriamanitra foana no sujet. Ny 1 hatramin'ny 9 dia manazavany amin'ny lalàna ny fisarahana asaina misaraka amin'ny jentilisa
ny firenen'Israely rehefa nofidian'Andriamanitra. Ary tena mifamatotra amin'izay fisarahana amin'ny fomba tsentlisa izay ny fifidianana. Eto ny vahoaka voafidy dia lasa fananan'Andriamanitra, vahoaka masina ka tsy maintsy misaraka amin'ny firenena hafa. Ary amafisina eo amin'ny 1 zany foto-kevitry ny fifidianana izany, fa an'Andriamanitra irery ny firenen'Israely. Fa ny fifidianana koa anefa dia midika fa tena manana fifandraisana manokana amin'Andriamanitra ny firenen'Israely. Fa mampieritreritra tokoa ny hoe fa nahoana Andriamanitra no nifidy amin'ity firenena ity. Ny fifidianana raha ny fijerin'Andriamanitra dia tsy miankina aminy hoe firenena lehibe, firenena matanjaka, na hoe ny fahamarinan'ny firenen'Israely. Fa mazava ny ambaran'ny soratra masina eto hoe tena ny fitiavan'Andriamanitra no fototra iorenan'ny fifidianana. Ny fiananan'Andriamanitra tamin'ireo razan'Israely no famantarana ny amin'ny fifidianana. Ary izany dia aseho eto amin'ny hoe fanafahana tamin'ny fanadevozan'ny Farao sy ny fivoahana tany Egypta. Hoy ny ambaran'ny soratra masina tao amin'ny teny famelan-kely koa teo hoe fa ianareo dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany. Ravana malala, isika no Israely vaovao no fidian'Andriamanitra. No fidian'Andriamanitra tao anatina maro mba hanompo azy. Efa nandalo tao an-tsainao ve no hoe fa nahoana, fa maninona no taminao no niantefany ny safidin'Andriamanitra ka isany no fidiana ianao? Ary koa mitondra inona ho anao no hoe no fidian'Andriamanitra ianao? Tsarovy fa rehefa nofidiana isika dia navahan'Andriamanitra ka tsy manao ny fanao ny jentilisa intsony. Manana fomba fiaina miavaka mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Isika rehetra dia samy nanana ny fiainantsika taloha, samy nanana ny fiainantsika ratsy, samy niaina tao anatin'ny fahotana, fa rehefa nofidiana dia niova. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe inona ny niova tamiko rehefa nofidian'Andriamanitra aho? Nanova inona teo amin'ny fiainako no hoe nofidian'Andriamanitra hanompo azy aho? Tena sapatsika ve ny mazava dehibe ny hoe manana fifandraisana manokana amin'Andriamanitra ny olona nofidiana? Tena tsapanao ve ny mazava dehibe an'izany hoe enao isan'ny nofidian'Andriamanitra hanompo azy? Fa ny faharoa dia izao hoe ny maha-izy an'Andriamanitra ihany koa dia Andriamanitra mahatoky izy. Ny 1:7 hatramin'ny 1:10, indrindra ny 1:7 manao hoe koaoka ho fantatrao fa Jehovah Andriamanitra ho ihany no Andriamanitra, dia Andriamanitra mahatoky izay mitandrina fanekena sy famondram-po amin'izay ty azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny taranaka-arivo mandimby. Taorianan'ny filazan'Andriamanitra ny fifidianana dia manambara ny tenany iray Andriamanitra eto hoe Jehovah Andriamanitra ho ihany no Andriamanitra. Midika izany hoe izy rery no Andriamanitra, tsy misy Andriamanitra ankoatra azy, tsy misy mpifaninana aminy, tsy miova, fa tamin'ny fiandohana mandrakizay dia Andriamanitra foana Andriamanitra. Ary ny mahafazy ihany koa dia hoe teo amin'ny tantara ary mandra-pifaran'ny tantaran'ny olombelona sy izao rehetra izao dia Andriamanitra foana izy ary tsy miova izany.
zany maandriamanitra an'andriamanitra zany ihany koa nefa dia mifamatotra amin'ny toetra neto hoe mahatoky, fidèle, tsy mivadibadika, tsy miovaova hevitra fa miazona ny teniny Andriamanitra, tsy miova amin'ny fanekena nataony ary tsy miova amin'ny fitiavany ny olombelona Andriamanitra. Ary izany dia mahatratra ny taranaka rehetra izany fanekena ataon'Andriamanitra izany. Fa eto koa nefa dia ambara fa mamaly araka ny nataontsika Andriamanitra. Raha avako malala, toetra n'Andriamanitra no mahatoky, tsy toetratsika no mahatoky. Izy dia tsy miova mihitsy ny maha-Andriamanitra azy. Andriamanitra foana Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra, tsy miova amin'ny teniny. Ary izany koa nefa dia milaza hoe tena Andriamanitra azo antoka amin'ny ataony, Andriamanitra azo antoka amin'ny asany. Noho izany miankina amin'ny zavatra azo antoka isika raha miankina amin'Andriamanitra. Izany toetra n'Andriamanitra tsy miova izany, tsy voaova ny taona mifandimby, tsy voaova ny zava-misy izany, dia mampiariary fa tsy manana izany isika ka miovaova amin'ny fanarahana an'Andriamanitra tahaka ny zanak'Israely fahiny. Ary tsy mahatoky isika fa mivadibadika. Ny eny anio lasa tsia rahampitso. Izany ny toetrantsika olombelona. Ny fokany dia miasimba ny fiarahamonina, fa very izany toetra mahatoky izany, ka ny fahalovana no manjaka. Ny tsara izao dia heverin'ny olona fa ratsy, ary ny ratsy dia heverin'ny olona fa tsara, mety, tokony atao. Iomezan'ny olona ianao raha manao ny marina sy mijoro amin'ny fahamarinana. Toa tsy misy tahotra an'Andriamanitra tsony ny olona, fa samy manao izay tokony atao, izay tiany atao, izay mety aminy, na mangalatra, na mamono olona, na manao kolokolo, toy ny mamono vorona, ny mamono olona. Zava-dehibe toa ankehitriny ny hoe mianatra ny toetra n'Andriamanitra mahatoky. Azontsika ianarana, azontsika taafina ny toetra n'Andriamanitra mahatoky, miazona ny teniny ary tsy mivadibadika. Izany toetra n'Andriamanitra izany ambaran'ny soratra masina, maha-Andriamanitra mahatoky azy. Mampalahelo noho ny zava-misy, noho ny fahantrana, dia miova hevitra ny olona rehefa voasesika vola. Tampina amin'ny vavany dia miova hevitra ka tsy mahatoky intsony. Fa mampieritreritra ihany koa ny hoe rehefa ao anaty fahampiretana ny olona dia lasa mihazakazaka. Any amin'ny dada rabe sy ny toy izany dia adino Andriamanitra hoe mahavonjy Andriamanitra. Hianatra tsy hiova sika, hianatra tsy hivadibadika sika, hianatra ny toetra n'Andriamanitra sika. Ka rehefa Andriamanitra ny ivavahana dia Andriamanitra fa tsy mivadibadika. Noho izany tena mahatoky Andriamanitra, ka rehefa nanao fanekena taminy isika dia tokony ho mahatoky tahaka an'Andriamanitra ihany koa. Tsarovy ary havako fa olona manokana ianao, olona hafa ianao, satria nofidian'Andriamanitra. Navahan'Andriamanitra tamin'ny maro ianao mba ho azy, mba ho fananany, ho vavolombelona, ho solotenany. Tsaro fa mahatoky Andriamanitra, tsy miova, mahatoky amin'ny teniny, mahatoky amin'ny asany. Ary tokony hanahaka izany koa isika rehefa mahatsiaro fa olona nofidian'Andriamanitra ianao. Mandehana ary dia manaova tahaka izany koa.
eo amina mivavaka isika. Andriamanitro, sarobidy loatra eo anatrehanay ny teninao, izay nanambaranao fa nifidy anay ianao. Ary matsiaro izay hoe iza moa izay Andriamanitra no mba nifidianao, iza moa izay Andriamanitra no nantsoinao mba isan'ny hanompo anao. Misaotra indrindra fa rakitra soanao izahay, tianao izahay, nanehoanao ny asa-panavotana vitanao izahay, ka nofidianao ho mpanomponao. Indraindray toa tsy zava-dehibe aminay izany, toa mandeha ho azy aminay izany ka toa tsy manaitra anay intsony no hoe nofidian'Andriamanitra izahay. Fanahy masonao tario sy ampianaro izahay, hitondra tena arak'izay nifidiananao anay. Ary atsiaro ny mahazava-dehibe an'izany hoe nanova zavatra teo amin'ny tantaram-piainanay, nifidiananao Andriamanitra anay. Mivavaka izahay ho an'ny fiangonana manontolo, atsiaro izany masarobidy lafo vidy ny fifidiananao izany, ka andeha mendrika ny fiantsoana azy. Mivavaka izahay mba hay mianatra ny toetranao Andriamanitra mahatoky ihany koa izahay, fa toa manjaka ankehitriny ny ratsy, toa manjaka ankehitriny izany hoe tsy mifampatoky intsony ny olona, ary dia anjakan'ny fahalovana ny fiarahamonina, anjakan'ny fahalovana izao rehetra izao, satria tsy avelanay hanatrika anay ianao Andriamanitra. Dia mangataka indrindra izay fanahy masonao miasa ao anatinay, hananana izany toetra mahatoky izany, ka iainanay mifanaraka amin'ny sitraponao, iainanay mifanaraka amin'izay ambaran'ny teninao, ka tsy asahinay manao izay ratsy eo anatrehanao Andriamanitra, ilay mahita ny zavatra rehetra sy mpitsara marina. Avaozy amin'ny alalan'ny fanahy masina ny fiarahamonina, avaozy amin'ny alalan'ny fanahy masina izao tontolo izao, ka andeha mahitsy sy mifanaraka amin'ny sitraponao. Mivavaka izahay ho andreo marary any amin'ny toerana samihafa ny amin'ny toeram-pitsaboana. Matoky indrindra izay Andriamanitro fa mahay ny zavatra rehetra ianao, matoky indrindra izahay fa tsy misy zava-mahagaga izay tsy hainao atao, dia ny famondramponao no hijereo azy ireo, ka hanafao azy amin'ny fanentainana sy ny rofy, ka ahitany ny voninahitra ao. Omeno fahaiza-manao sy ny tolo-tsaina rehetra ny mpitsabo izay mikarakara sy mandray an-tanana ny fahasalaman'ireny marary ireny. Mivavaka izahay ho an'ny fiangonana mba ho fiasana eo am-pelatananao, ho vavolombelonao, hitondra fahazavana eo anivon'ny tontolo anjakan'ny aizina, anjakan'ny fahalovana sy ny faharatsiana. Fanahy masonao atsangano ny fiangonanao, hitory amin'ny kery sy fahefana ny teninao, ka hanova ny tantaran'izao rehetra izao. Eto ny ambavaka eo anatrehanao tompo an'ny firenenay, mba ho firenena mirapiratany ny voninahitra ao, mba ho firenena anaiky ny fahefana ao Andriamanitra, fa ianao ny mpanjakan'izao rehetra izao. Taio nyity firenena ity, fa firenena voafidy, ary ianao Andriamanitra no nifidy azy, dia ampamirapirato hoe tompo an'ny fahazavanao, ahitanay ny voninahitra ao, ka iainanay araka ny teninao, iainanay amin'ny fahamarinana sy ny fahatahorana anao Andriamanitra, amin'izay rehetra ataonay. Dia ny fiadananao hanapaka eto Madagasikara, ny fahazavanao hanazava ny aizina rehetra, ho voninahitry ny anaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no hivavahanay toy izany, ary ombonanay ny vavaka nampianariny hoe anatanteraka ny fanompom-pivavahana mirakitra isika ankehitriny, anatanteraka ny irany ny firaisan'ny sampana. Bye.
Mandrafitra ny rakitra ho an'Andriamanitra mihira fahaefatra ny andininy fahaefatra isika. Raha manamalala marina izao fanompovavahana izao isika, ny hira fa 270 ny andinin'ny voalohany sy faharoa no ataontsika mialohan'ny tsodrano. Aoka hiara-mitsangana isika rehetra. Tanteraka amintsika rehetra, tsotra ny tonona amin'ny anaran'ny Tompo. Ny Tompo hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Ny Tompo hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka mandrakizay. Mandehana amin'ny fiarovan'ny Tomponareo. Amen. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.